Haingana ho andry tany aoriana tany fa aza dia variana loatra amin'io informatique io. Ekeko hoe io ny hahatafita an-dry fa na dia izany ary akia mba any an-trano indray tohizana. Shh. Ah, kiala mamany tanteraka. Ah, bonjour nareo mianaka. Ina akia vaovao sy maresaka? Bonjour akindry. Efa en équipe hein. Tsy hanana an-dry nininona intsony an. Si, efa vita akia izany resa-bola izany fa ndry koa izany. Dia ina akia ny vaovao izay elaela izay? Ny anay akia izao ny zaza tony vao afaka baka teo mihitsiny. Ny anay akia ry tony tamin'ny baka teo mention tena très très passable be mihitsiny. Mention très très passable? Tao anatin'ny fianakavianay tena mbola tsy nisy an'izany mihitsy. Ay kosa. Informatique hono ity mba tianao atao dia mba nividianako ordinateur izy dia efa io kitikitihany eran'ny tanàna io kia. Ah. Hita mihitsy ndry hoe efa tena antitra eo anatrehan'zareo fa hatramin'ny nahazahoany an'ity kia tena hitako be mihitsy ny fivoarana na ny fanatsofohany an'io prise amin'le le inona moa kia ny anaran'le ato? Le manatsofoka le prise tena hainy be mihitsy ny tena fa te ho informaticienne be mihitsy ary efa tsapako hoe zay mihitsy ny tena conviction-ny amin'ny fiainana informaticienne. Mety akia izany a. Fa na le hitandry le mikitikitika an'le le inona moa le vata maro afitsoka aty kia le clavier io tena andry akaiky ndry midanaka fotsiny eo akaikiny eo. Fa izy akia tena tonga dia mitsipona akotry be mihitsy manao an'ilay izy. Izany mitsipitsipona izany kosa ve akia dia mety fa mila mba mahay an'ilay tsaratsara ohatr'izao ilay tena tandry ohatr'izany. Ekeko iny maika andeha hanao informatique ao an-trano ndry fa mbola miresaka amin'ny olona maman. Ay ao an-trano ihany izy manao ny informatique. Ye, izy aloha dia ao an-trano ihany mikitikitika an'io e. Sady ny tena itenenako an-dry efa capable izy a. Vitany akia ny mampiditra Rami ao anatin'ilay ordinateur. Rami? Ye, Rami oa. Tsy mety kosa akia izany fa mba ampidirany amin'ilay école ho any amin'ilay université manao informatique ireny izy a. Tsy fa marina fa hoe mikitikitika mampahay zavatra fa tsy any amin'ilay tena. Aiza koa akia? Nga? Dia ahoana no tokony ataonay amin'izany? Tsy mety akia izany fa ndao akia nareo atoroko lalana ry Bera. Ao amin'ny université Estime izy ampidirina hanao an'io informatique io raha hitan-dry hoe io no tena mety aminazy sady efa mampolopolo taona ny expérience an'io université io. An? Estime? Aiza akia izany mba ho eto any akia izay mianaka ary a? Le izy aloha tena hitako hoe tianiko za ve akia nieritreritra hoe mila mandeha université izany toa hoe hividianana ordinateur fotsiny izy dia ao an-trano izy mikitrakitrako. Faly miarahaba antsika rehetra tongasoa indray ato amin'ny Université Estime Antaninandro. Ny Université Estime dia misokatra ho an'ny rehetra rehetra, ho an'ny première année, deuxième année, troisième année. Ny ato amin'ny Université Estime dia ny filière informatique, ao ny intelligence artificielle, administrateur système et réseau, ao ny développeur web, ao ihany koa ny programmation. Dia tsy ambanin-javatra amin'izay ihany koa ny cybersécurité. Izao no tsara tsindriana fa ny Université Estime dia homologué, reconnu ary indrindra indrindra agréé par l'Etat nanomboka tamin'ny 1997. Inona avy moa izany tombontsoa ato amin'ny Université Estime? Ny ato amin'ny Université Estime dia première année, deuxième année, troisième année dia ny université no miantoka ny stage izay ataonao. Manomboka ny janvier zay dia mandray ny rehetra rehetra ho an'izay vonona ny soratra anarana ato amin'ny Université Estime. Ny rentrée dia ny 19 janvier 2026. Efa somary voafetra ny toerana na ny L1 na ny L2 na ny L3, indrindra indrindra moa fa ny L1 ka dia izao ary dia mihazakazaha manoratra anarana. Ka tsarovy ary ny daty fidirana amin'ny filière informatique ato amin'ny Estime Antaninandro ny 19 janvier 2026 ho avy izao ka andao ary hanovo fahalalana e!